Eo amin'ireo vaovao ara-tsosialy nanomboka ny 26 novambra teo, ny asa fanamboarana sy fanatsarana fotodrafitra sahiombonana eo anivon'ny fokontany maromaro ao anatin'ny boribory tany fahatelo Antananarivo renivohitra. Asa fanatsarana izay sahan'ny malala tanana entina anampiana ny mpiarabelona. Ravaka andry manala sy Stefan Razafimansimby. Asa avy hatrany fa tsy kabary, tanteraka tokoa io raha ny fizotra ny asa, tanterahan'ny malala tany ao anivon'ny boribory tany fahatelo amin'izao fotoana izao. Misa 6 amin'ireo fokontany mitotaly 430 eo anivon'ity boribory tany ity no efa nanombohana ny asa fanatsarana ny tanàna amin'ny alalan'ny fanavaozana ny fotodrafitrasa iombonana samihafa. Asa fanatsarana izay notanterahana taoriana ny fanangonana ny filanin'ireo isam-pokontany. Ny orinasa tao maro no manao ny asa fanamboarana ity. Ny orinasanay a, orinasa tao maro manomba ny fanorena trano. Efa ho 30 taona eo zay a, efa 30 taona lasaka kely eo zao zay no niorina. Ary maro ny zavatra nataonay a, teto Antananarivo na manodidina na tany amin'ny Bepa Provence koa. Amin'izao fotoana izao misy ny asa fanamboarana samihafa ataonareo a, dia indrindra tanatin'ny boribory tany fahatelo a, inona no azo ambara amin'izao? Ny tenako moa dia anisan'ireny rotsaka hanao solombavam-bahoaka koa sahala amin'ny mandray fandraisana anjara zay amin'ny asa hoentina manamaivana ny manahirana ny vahoaka. Ny tanjona anay eo anatiny dia tonga dia asa fa tsy fampanantenana, ary maro dia maro ny efa vitanay io izay hotaina ho tanisana rehefa avy eo. Afaka fantarina daholo hoe aiza avy ny voankazoko io, dia le izy hoe miangeva amin'ny fitarainany olona sa ahoana na fandrahoana matatra izao ny ilain'ny olona? Talohany nanaoany nahazonainanao an'izao asa izao dia ny voliana teto ny fokontany 430 ny 3e arrondissement, dia avy amin'ireo samy nametraka ny fangatahany, dia avy amin'ireo fangatahan'ireo indray a nijerevanay hoe inona ny maika sy mety ho zaka, satria raha zany fokontany 430 zany a mila vola be dehibe zany, fa misy io zany efa mba azonay hoentina anamaivana an'le zavatra efa tsy mety ao anatin'le fokontany. Fanazanao teo efa nisy ny asa azonao isika amin'izao? Fokontany 6 zao a nefa nanaovanay zavatra, dia ireto avy: ampahibe a nanaovanay tetezana izy eo amin'ny 4 metatra eo. Taloha ny olona dia nanodidina be zay vao tonga amin'ilay toerany, zao izy a nanakaiky amin'io toerana io ihany ko a. Isataona dia misy fefiloha hoentin'ny rano foana isataona, dia ireo fefiloha ireo a namafisinay, ireo fefiloha ireo a nasinay tsatoka azo tsatoka ao anatiny a, dia ny ety amin'ny tapony ambony a nasiana lasakana fasika, zay ny apaibe. Dia nanao indray zay rehefa avy eo a tany Ambotrakely, any Ambotrakely a dia nijaly ny olona satria le rano maloto a dia tsy mamparitaka be, ary rehefa tonga ny fahavaratra dia tsy azo lema izy fa lasa rika be ary atahorana mihitsy. Dia io toerana io a namboarinay io, eo amin'ny 30 metatra eo angamba le izy, namboarinay a nataonay demi-buge nanaovanay azy a, dia tsy matahotra orana intsony a, mora tsy mitazona fako a, fa tonga dia manadio tena le izy. Dia ny manarakaraka an'izay a avaradoa izy a misy tetezana 150, ireo tetezana 150 ireo a dia efa nampijaly an'le olona satria
sady mandratra no efa ratsy le izy de vitanay daholo zany a reo tetezana raiky amby folo reo a efa azon'olona ampiasana le izy a indrindra fa nanala fahasairanana satria nisy toerana kizo zay efa ratsy ny tetezana de eo no misy an'ny mpanendaka ambany mba angaro paosy zay nysorany manodidina ndray be dehibe mahitsy de nanaraka manarakaraka zay indray a mandeha laza ambato mitsangana lalana misy eo amin'ny valopolo metatra eo simba daholo ny lalana manodidina azy a reny le dalina kely amitoana sarony ka ny lakana andrano ireny apotika de namboarinay o valopolo metatra eo a de misy amin'ny lalana ihany keo eo amin'ny roa metatra io sarona dalina tsy nisy tsony a de io koa namboarinay de amin'ny fokotanina akady fotsy ama atany fotsy eo amin'ny fokotanina akady fotsy atany fotsy izy a lalana fandanany olona be dehibe simba ny tapona dala sarona dalina misy eo amin'ny dimy io izy a sy efa ny lalana koa efa manano sarotra be de io a namboarina keo reo lalana reo de akorindrano andrano mahery misy tetezana eo amin'ny dimy ambin'ny folo metatra eo de tetezana efa malezolezo ary sarotra be ny mandeha aminy satria efa misy napididoza de namboarinay io zany a namboarinay tanteraka mihitsy le tetezana mba ho tsara sy namafisina ary nasiana arofanina le izy zay izy ty moa zany hoe tena famadimbola avy aminao manokana sa hoana nafananao zao a tonga de manao asanareo fa io zavatra io misy famatsiana manokana sy ny olona manaratanana be dehibe sy zay hiditra solombavam-boaka reo a ny mandaha tena be dehibe koa na ao anatiny ny enina ambin'ny folo novambra lasa teo no natomboka ny asa fanamboarana sy fanatsarana izay fototra avitrasy ambonina samihafa izay ka mbola hitatra amin'ireo fokontany hafa eto anefa miboriborytany fahatelo zany atsoatsy fa matsia mbola ampiasaina amin'ity asa fanatsarana ity moa ny fanampiana avy amin'ireo malala tanana sy olom-pirenena maniry ny fanampy amin'ny mpiarabelona